Mamelomafy ilay aretina azo avy amin'ny coronavirus any Chine sy any amin'ny firenena hafa maneran-tany. Ny tsara ho fantatra momba izany, avy amin'ny biby ny angano tsimika aretina 2019 nCoV, mora mifindra amin'ny alalan'ny rivotra ny coronavirus. Manavy sy mikoaka ary marary tratrany olona tratrany ka mety hiafara amin'ny fahasemporana izany. Fitsabonan'ny soritra aretina ihany no azo atao fa tsy misy ny fanafody mamono coronavirus io ka hahatonga ny fisorohana vahindohan-draharaha. Tsy mbola nahita ny hotrangana aretina io eto Madagasikara, na izany aza dia efa mailo ny fitondram-panjakana ka efa nametraka paikady manokana hiatrehana ny mety hotranga izy. Nakatraka ny toerana manokana ara-pahasalamana andraisan'ireo ahina mety ho tratran'ny coronavirus. Nametraka ihany koa ny toerana manokana ara-pahasalamana andraisanareo tratran'ny aretina. Mitohy hatrany ny fitilineny anivoseranana sivy manerana ny nosy, izay tsy mianina fotsiny amin'ny fitsiriana ny hafanana fa miampy fanadiadiana sy fanaraha-maso akaiky ho an'ireo ahina hitondra ny tsimika aretina. Ny fitondram-panjakana tarihin'ny filoham-pirenena sy izahay eto amin'ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka dia efa mandray andraikitra mba hisorohana ny tsy hahatongavan'ny otrikaretina coronavirus eto Madagasikara. Isan'izany ny fitsiriana ireo olona rehetra tonga eny amin'ny seranana manerana ny Madagasikara, izay efa natao raha vao ny andoha ny trangana aretina tany ivelany ary mbola hotohizana izany. Ary raha sanatria tonga eto ny aretina dia efa vonona ihany koa ny toeram-pitsaboana handraisana ireo marary ny fitaovana ary ny fanafody. Araka izany dia manentana antsika rehetra mba ho tony, satria ao anatin'ny asa tanteraka ny tomponandraikitra rehetra. Isika rehetra hiara hiezaka hiaro amin'ny Madagasikara ho lavitry ny coronavirus.